pasteur Mayol izay candidat ho fidiana ho filoha-pirenena mitondra ny larana fa 430 no vahintsika. Miarabanao pasteur. Miaraba tsy tiaina dia miaraba antsika malagasy rehetra atao tokantrano ato amin'ity andro harivariva ty manaraka ny fandarana tsika malagasy rehetra ty ampitan-dranomasina manaraka nyity fandarana lapa-kevitra dia tsena-kevitra dia misaotra antsika amin'ny fanasana ny candidat pasteur Mayol larana fa 430. Ny mampiavaka anao amin'ireo candidat ireo dia ianao irery no candidat mpitondra fivavahana. Inona mety mampiavaka an'izay candidat mpitondra fivavahana zay, indrindra moa raha mpitondra fivavahana ihany koa no ho filoha-pirenena? Zava-dehibe zay fanontaniana zay satria hatramin'izay nisy ny fifidianana teto Madagasikara zany dia tsy mbola nisy hoe tamin'ny filotsahako fidiana filoha-pirenena dia ray ihany no mpitondra fivavahana, pastora na mpitandrina, fa sisan'izay dia mpanao politika na mpandraharaha na manampahaizana. Tamin'ity zany vao nisy zay, za rery zany amin'izao fotoana zao ny candidat mpitondra fivavahana hifaninana amin'ny mpanao politika na efa nitondra na mbola voahiditra na efa nanana toerana lehibe teo, rahantsika mahita fa tena programan'Andriamanitra mihitsy zao ny fotoana mety amin'ny filatsako fidiko. Raha nisy pasteur roa zay na telo dia mbola mety efa nisy teto Madagasikara, fa ity zany tena tonga amin'ilay nylazay amin'ny baiboly hoe misy mpaminany bala 500 efajato eo, dia misy mpaminany Jehova Eli eo anankiray, dia hoe safidionareo izy Eli mpaminany tamin'izay, raha Jehova no Andriamanitra dia manompo azy, fa raha bala no Andriamanitra dia manompo azy. Anankiray ihany zany mpaminany Jehova ny faninana tamin'ny mpaminany bala tamin'izany mitovitovy endrika amin'izany koa ty sary misy amin'izao fotoana zao ty hoe safidy roa zany ny tena mipetraka na mpanompon'Andriamanitra na mpanao politika ny ametran'Andriamanitra safidy amin'ny malagasy rehetrarehetra. Inona mety hoentin'izay ho an'ny firenena? Nentin'izay dia zavatra anankiroa ihany. Raha ny lafin'ny politika dia mpanao politika nitondra antsika nandritry ny 20 taona niletika ty firenentsika malagasy ty satria politika ny mpanao politika no nampiarina teto. Fa ty indray zany raha mpanompon'Andriamanitra mpitondra fivavahana nitondra firenena zay mbola tsisy teto amin'ity firenentsika malagasy ty, dia politika ny baiboly indray no ampiarina amin'izay fitondrana firenena zay. Iny moa ny politika amin'ny baiboly? Betabe nge tsy toaina no teny amiko pasteur, inona ozy izy nidirana amin'ny raha politika io? Raha maloto ena io zany politika zany ange mangalatra raha tsy mangalatra ianao mahantra miala amin'ny fitondrana. Profesora Zafy zao ny mpitondra filoha-pirenena nahantra indrindra taty Afrika, tsy mba nangalatra, tsy mba nanodikodina bois de rose na volamena sy are-pirenena sinsisa, fa ianao zany angalatra tonga ao dia aloto mandainga mamita bahoaka, zany natao hoe politika. Fangorona karena kolikoly, zay tsy manao kolikoly anie zao mialatsiny miteny viny victime. Ianao tsy manao kolikoly amin'izao fotoana zao victime, manaova raharahany amin'ny raha-panjakana rehetrarehetra any ianao dia aza manao kolikoly. Fa na herintaona io tsy vitanao io taratasinao io, tsy rito karakara taratasina tany zany. Amarino raha diso zany teniko zany. Zany ny politika ny mpanao politika. Politika ny valifaty hiditra amin'izany venao pasteur Mayol, andoto tena amin'izany tsy aloha mijanona ny am-piangonana any, tsotra ny vali teniko. Marina fa politika ny mangalatra, fa za nao politika ny baiboly amin'ny maha-pasteur aza mangalatra. Za tsy angalatra amin'ny fitondrana, za milaza aminao namana tsy toaina amintsika atotokantrano ato zay mianao amin'izao fotoana zao, za président tsy mangalatra, ahoana ianao ambany koa no angalatra? Fa dia migatra ianao 20 taona 30 taona raha traroko, na ministre ianao na général na mpandraharaha na inona ianao na vazana na apocalypse ianao na GFFM, za tsy mangalatra, ahoana no ahafahanao angalatra ambany koa? Za tsy mandainga, tsy manao kolikoly, satria zany ny politika ny baiboly, tsy mangalatra, tsy mandainga, tsy manao kolikoly, ahoana no ahafahanao ambany koa anao an'izay koa? Dia politika roa samihafa reo. Hoe ny mpitondra fivavahana tsy tokony hiditra amin'ny raha politika, marina. Mpitondra fivavahana tsy tokony hiditra amin'ny raha politika ny mangalatra, mamita bahoaka, mangoro-karena, manao kolikoly, manao valifaty. Zay politika ny mpanao politika, tsy tokony nidira ny mpitondra fivavahana zany. Fa politika koa namana tsy toaina ny tsy mangalatra, politika ny tsy mandainga, politika ny tsy mangoro-karena ho an'ny tenanao fa mijery ny vahoaka, politika ny tsy manao kolikoly, politika ny tsy manao valifaty. Ianao ve dia mieritreritra namana tsy toaina ataoko hoe raha ny ray amin'ny candidat mirotsaka io na ny filoha Andry Rajoelina na ny filoha Ravalomanana tonga amin'ny fanjakana dia ho afabela ny fitondrana ASVM amin'izao fotoana zao amin'ny valifaty, ho afabela
na atao koa hoe ny filora valomanana ny tonga amin'ny fitondrana raha nanaovana ny filora valomanana hatramin'izay dia ho afabela ny filohan'ny tetezamita sy ny filoham-panjakana amin'izao fotoana zao lozikana politika zany amin'ny mahapolitika amin'ny politika mafy na rary nazo nreo mpitondra fanjakana teo amin'ny fitondrana dia niongana reo dia tratra ny valifaty lozika zany mpanao politika fa ny politika ny baiboly aza mamaly faty zatsy anao politika ny valifaty eto amin'ity firenena malagasy ity rosy ny adevitsika satria mandeha ihany moa le fotoana ny zavatra anankiray ny randra tarina ao anatin'izay ary misy lozika ihany ko aloha ny fieritreretana azy hoe raha tonga amin'ny fitondrana ny pasteur Mayolla dia ho tereny hiditra ny anatin'ny apokalipsy daholo ny olona amin'io sabatista tsy hihinana kisoa zany moko ny fiangonana izay entinao ahoana ny fomba fijerinao an'izay raha ohatra zany ka za tokoa lasa filoham-pirenena dia samba ny teto Madagasikara vao nisy filoham-pirenena tsy mihinana kisoa tokoa mampiavaka ny pastera koa zany zay pastera filoham-pirenena tsy mihinana kisoa ozy izy anao tereky ny olona hofoanana ny hinana kisoa io nge tsy programme nasan'le filoham-pirenena perinasa am'izao na filoham-pirenena taloha ny kisoa ka hoe hofoanako rehefa filoham-pirenena programme nasan'Andriamanitra io kisoa io izy ny nanao an'io aiza nananako fahefanana foana ny kisoa ena kisoa sy amalina zany anke tsy toaina matsiro anay zany ena kisoa sy amalina tsy atorana loa marsial mampivezivezy amin'ny alina dia zany ve ny foananao tsy 48 heures anao dia miongany ao tsy nandran'Andriamanitra anazy zany tsy anafoana kisoa fa hamonjy anafoana ny fantrana eto amin'ity firenena ty mety ho voatotoina ve ny fivavahana hafa akoatra ny fivavahanao dia mazava ho azy fa za nge rehefa président tsitoaina tsy pastera intsony tsy mpitondra fivavahana ntsony ane za fa filoham-pirenena ny malagasy rehetra silamo kristianina katolika kristianina protestant kristianina fiangonandrazana fivavahandrazana ianao no filoham-pirenena misy milaza hoe foanako ny fomban-drazana rehefa zaho filoham-pirenena tsy zany nandran'Andriamanitra ana za nge ny fiviko namana tsitoaina Betsileo avy eo Vomasina taranaky ny prince Rakajy princesse Rakajy sy prince Ramaro zay ny andohako avy am'reniko avy am'ray koa avy eo Vohipeno Lokombo Maroala taranaka mpanjaka avy eo koa mbola voavy nandeha tany tamin'ny volana juillet ity nangataka tsodrano nitsofina rano tao amin'ny lapan'ny mpanjaka tao amin'ny tanindrazanay tao ny raiko avy any Raibeko Mayolla io avy any Marotsetra raha maka ny copie naterahana io zay izy teraka tamin'ny taona 1900 dia Marotsetra ny acte de naissance-ny ka manana ny fomban-drazanay izahay amin'ny Malagasy ary ny Malagasy ny gasy ny fomban-drazany Malagasy ny gasy ny Sinoa manana ny fomban-drazany Japonais manana ny fomban-drazany ngafo hoanandreo ny fomban-drazany na dia misy filoham-pirenena mifandimby ary eo ary teto amintsika tsy mbola nisy filoham-pirenena daladala koa miala tsiny amin'le fiteny ka hoe ny foanany fomban-drazany satria izy kristianina katolika na kristianina protestant dia za ve zany dia atao hoe filoham-pirenena gegy na adala na lefaka amin'ny filoham-pirenena rehetra dia za tonga ao dia ny fomban-drazako no foanako inona ny Malagasy antsika raha tsy ny fomban-drazana hiditra amin'le vina isika ny vina ho an'ireo candidat reo dia samy efa nanolotra daholo ny vina ny tena mampiavaka ny vina izay nentinao dia ny fakana ny Ilzepars fahasahiana manahoana no entin'ny pasteur Mayolla hanatanteraka an'izay voalohany indrindra aloha zany misy koa miteny ory zao namana tsitoaina ianao ve izy tsy matahotra ny frantsay ikitikitika ny tombontsoany frantsay eto fa nanao zany ane raha tsy mandrava reny tady ampandrosin'ny firenena fa vita firy ny filoham-pirenena afrikanina taty izy nikitikitika ny tombontsoany frantsay eto koa tany tararaka ianao ve pasteur Mayolla tsy matahotra an'izany zany ny tenin'ny olona amiko za moa mba pasteur anazy za tsy mahay miolakolana zany fa dia za mahitsy voalohany indrindra io nosy Ilzepars io marina tokoa fa tsy isy filoham-pirenena na candidat samy resaka an'io satria nahoana matahotra ny tombotsoany reo olona reo tsy fanomezantsiny zany samy miaro ny tombotsoany aty tsisy akijery ny hafa sy ny vahoaka zany fa ny tombotsoanao ihany nyjerevana za mahapastera ana mpitondra vahoaka efa 20 taona nitondra vahoaka dikan'izany tombotsoany vahoaka ny eritreretiko any gasy io ny lalàna navoakana io tamin'ny firenena mikambana any gasy tamin'ny andro ny filoratsiraka nefa nivoaka io lalàna io fa saingy ny matanjaka be moa ny firenena frantsay dia ny mpitondra antsika teto dia olona fa vita tombo-kavatsa na fa efa tsy afaka miala amin'ilay firenena frantsay intsony
de tsy afaka mitenen'io fa za tsy miaraka amin'ny frantsay za tsy naman'ny frantsay ary za koa tsy olon'ny frantsay fa malagasy a olon'ny malagasy any malagasy io de mitaky an'io a de ozy ny olona hoe ianao ve tsy mataotra ny frantsay za mamaly hoe za mba mamaky ihany amin'ny baiboly eo asa raha mitovy mifamankitsika anazy na tsy pastoro ary tsika genesis hatrany amin'ny apokalypsy fa ao tsy misy teny manao hoe matahora frantsay na hoe matahora amerikanina na matahora anglisy na matahora rusianina tsisy eny zany ao na matahora ny tsitoaina fa ny soratra ao matahora an'Andriamanitra ka za Andriamanitra no atahorako fa tsy ny firenena zay lazaina eto anygasy io amerina an'io a miaraka amin'ny herin'Andriamanitra de fa mampilaza atsika frantsay za tsy favaliko ny frantsay fa ny frantsay niara niasa tamintsika teto hatramin'izay fa tsika fahadimy amin'ny farany amin'ny fahantrana amin'izao fotoana zao fa andao iotra tsika malagasy mpanao politika foana nitondra teto hatramin'izay zao tsika sambany zao mpitondra fivavahana efa niny amin'reto mpanao politika reto raha masahanareo malagasy za fa sa amerina io raha azotsika io dimanjato taona ny arena amin'io vao ritra ary tsy mahantra tsony ty firenetsika malagasy ty mandrak'izay raha sy no ety manana hahafahana manao an'izay ve tsika fitaovana ananatsika voalohany ny ao ambony Andriamanitra ny voalohany ny heriny misy miteny zao nge ny olona mampiasa ny herin'ny vola mampiasa ny fahefany vola mampiasa ny fahefany amin'ny mahafirenena matanjaka azy inona mba herinao pastera maiola vola tsy anananao fa folo-karena kely io mba izay itiavanao ve za ambarako za ampiasa ny fahefan'Andriamanitra za ampiasa ny herin'Andriamanitra zany ny any fahefako ananako fa za tsy manam-bola za tsy manana fahefana fa ny an'Andriamanitra ny any ananako ka zay no ampiasaiko kasa iaty amin'Andriamanitra angamba le firenena vahiny amaraparanantsika nidinidinika satria fa lasa le fotoana ianao a tery amin'ny forum économique international de nikabary tamin'ny teny malagasy raha ohatra ka maha international azy de niteny tamin'ny teny frantsay daholo zay nikabary tao efa midika fahakalana frantsay ve zay sa midika an'izay le hoe fijoroanao tsy mitambitambina ny teny azy voalohany indrindra vokatry ny lova napetraky ny fanjanahantany de na de ny raha-mpanjakana atsika eto Madagasikara aza de teny vahiny daholo makanisy anao any Russie na any Amerika na any Brésil raha teny frantsay daholo ny taratasy-mpanjakana any teny pireneny daholo ny azy na neny sinoa fa ny atsika gasy vokatry ny lova napetraky ny fanjanahantany de mbola tsy afaka atao anatin'ny lohantsika eto ny tomboka se fa mipetaka amin'ny andrana mihitsy ka na de eto Madagasikara aza ny kabary dia teny vahiny no atao nefa ianao malagasy eto Madagasikara de mba normal ve zany mialatsiny amin'le teny vahiny namana tsitoainy tsika atotokantrano ato raha pirenena malagasy atreny firenena vahiny eto amintsika dia iteny vahiny za tsy iteny vahiny eto Madagasikara ary nambarako mazava teo zany fa eto Madagasikara no miteny misy vahiny nareo misy rusianina misy anglisy misy miteny frantsay misy miteny turka avy any turka ny sasany tao zany l'économiste tao fa za iteny gasy mandrapaty voalohany ka hatramin'ny farany zavatra ho ataoko eto fa za tsy hipetraka amin'ny lova napetraka ny fanjanahantany izantsony ary za milaza aminao namana tsitoaina fa raha za filoha-pirenena ikabarany amin'ny firenena mikambana teny gasy no ataoko fa za tsy teny frantsay tsy teny anglisy fa za tsy anaiky andevoziny frantsay itsony ary tsy amelan'izany tsony ty firenena malagasy ty mbola ho any devozina amin'izany teny zany fa teny gasy no ataoko ary de nataoko teny gasy mazava marina aloha kandida niaraka taminay tao misy efatra mianada ny kandida Omer Berziky dama Maleo Sarara Berso général Ravelonarivo ireo tsy nanomana kabary teny gasy fa teny vahiny daholo satria vahiny teo fa za ny porofoko fa za kandida ny malagasy tsy firenena vahiny naniraka tsy fiangonana apokalypsy naniraka tsy antoko politika ZFM naniraka fa Andriamanitra naniraka hamonjy nyty firenena malagasy ity de asiako ny amboko amin'ny malagasy za tsy miteny vahiny zany miresaka amin'ny vazaha ary raha mbola resaka aminary ny ambasady ny Frantsa na ny ambasady amerikana ny ambasady teny gasy no ataoko resako amin'ireo fa tsy misy mpandika teny tonga eo fa za tsy teny vahiny zany tapitra ny fotoanatsika ny teny farany ray minitra angambany misaorany amin'ny fandraisana amin'ity lapa-kevitra tsy ana-kevitra zay rahantsika eto tia vao fanombony moa zao raha miteny vahiny de hoe prochainement iny fa mbola ho avy ny manaraka ka de manana fotoana mba ifampiresaka eto tsika fa ataotsika katsaka anaty lapoaly ity de zay tsy matato mipitika mametraka ny mandram-peona ny pasteur Maïol candidat filoham-pirenena laharana fa efatra amby telopolo no vahintsika teto mandram-peona tompoko lasy tompoko vavy